Nicolas Tompokova, vient kafalina nuit d'hier, ni tout cacha nom ni ti alatsna ni ti, ari anasana no yanko anara kanigas ma foka cham farnetom télévision na malagas, umal muisike nuna kalazan feten jen, kode tulur na firarinsu, isikia andi ambavlanta reet, feva vient kunva insikia njuan de tise fai Adrienne Irma, rabe manatsu, isian de tanura panjara, pandikateni manana orinasa manokana mikasika ny reny fandikateny ireny ary manana ny anjara toerana eto amin'ny firenena ary amin'ny sehatra manerantany ihany koa nofinofiny Adrienne Irma rabe manantsoa ny resaka hiasa amin'ny teny anglisy rehefa lehibe ary ihany koa hitety an'izao tontolo izao izany hoe manao voyage no mombamomba azy ny akony diany ny asa mikasika an'izany fandikateny izany izay narosanao androany ka ankafizo ary Izy no Adrienne Irma rabe manantsoa mpandikateny sady mpandrara tovavao valombropolo taona monja kanefa dia efa manana sady orinasa ho azy manokana misahana momba ny fandikateny izy no namorona ny Air Communication mianada izy no zanaky ny ray aman-dreniny avy any Ambatolampy ry Adrienne Irma rabe manantsoa mpampianatra teny anglisy ny reniny ka fonikely izy dia efa nianatra ny teny anglisy tsy mba toy ny zaza rehetra namotsy sekoly anefa Adrienne fa tao an-trano ihany no nampianariny ray aman-dreniny ny tenany avy any Ambatolampy izany hoe avy any ny ray aman-dreniko kely tany mpianadà zany zanaky ny ray aman-dreniko dia tamin'kely tamin'ny primaira tao an-trano nianatra nampianarin'ny dadanay sy mamanay fa tsy nianatra tany am-pianarana naka diplôma CEPE tamin'izany tsy aiko amin'izao na mbola mety fa tamin'izany nety ilay hoe manao candidat libre dia candidat libre tany amina fianarana anankiray dia nanala fanadinana mitovy amin'ny ankizy rehetra nanaraka min'ny programma malagasy mitovy amin'ny ankizy rehetra ny ampy teny anglisy fotsiny angambany tamin'izany tsy na mbola tsy tena nanao teny anglisy daholo na dia tsy mankany an-tsekoly aza Adrienne Irma rabe manantsoa dia tsy nanana olana tamin'ny fifandraisana teo amin'ny fiarahamonina satria dia niserasera tamin'ny ankizy tany am-piangonana izy ary ihany koa nanokana fotoana ny lalaovany tamin'ny ankizy teo an-tanàna ny ray aman-dreniny isaoriko ny ray aman-dreniko aloha izany hoe zareo tena nandiny efa nandinika an'izay mihitsy zareo ny reniko moa izany mpampianatra anglisy mahay mifandray amin'ny tanora dia mahafantatra ny zavatra ilainy ankizy ny tanora dia ny dadako indray mpitsabo dia fantany koa izany dia nampanaovan' zareo etsika maro tany am-piangonana mpifandraisan' zareo tamin'ny ankizy tany am-piangonana izahay dia nitokontany isanay tany malalaka dia isaky ny lahady hariva dia miantso ankizy be dehibe zareo tonga any an-trano miara-milalao aminay dia tsy natsiaro tsy nana namana mihitsy izany izay fa nisy namana foana fonikely rehefa anontaniany Adrienne hoe anao inona rehefa lehibe dia hiasa amin'ny teny anglisy no nofinofiny hitety toerina maro ihany koa nofinofiko tambola kely hiasa amin'ny teny anglais dia hivoyage efa tia teny anglisy tamin'izany fotoana izany dia mbola tsy haiko mazava hoe inona ilay asa tena tiako atao fa mahita an'ilay olona mandehandeha mitety Madagasikara tsy mitety firenena hafa dia mananofinofo koa hoe za koa mandehandehandeha ohatrareny dia hiasa amin'ny teny anglisy afaka CEPE somatsara i Adrienne avy eo dia nampidiri ny ray aman-dreniny tao amin'ny kolège adventiste tao Ambatolampy rehefa afaka CEPE dia nianatra tao amin'ny kolège adventiste Ambatolampy vita izay afaka BEPC indray dia mifindra tao amin'ny Sacré Cœur Ambatolampy 15 taona no afaka baky Adrienne tsy niova ny viana fa dia hiantsehatra amin'ny teny anglisy ka dia nanapa-kevitra hiditra amina oniversité lehibe momba ny fizahan-tany noho ny ankelezany taonany nefa dia tsy voaray tao izy ka voaterina no fianarana teny anglisy teny amin'ny oniversité n'Antananarivo dia teo amin'izay rehefa afaka baka dia nieritreritra amin'izay hoe inona raha ilay ho fianarana ho atao dia mbola tao an-tsaina foana ilay nofinofo tambola kely ilay hoe hiasa amin'ny teny anglais dia hivoyage dia nieritreritra tamin'izay hoe ngamba asa amin'ny fandraika amin'ny fizahantany izany dia izany moa tamin'izany fotoana izany voadimbyambinifolo taona monja dia nikasa hiditra ao anatina ifitoerana fampianarana fizahantany anankiray nefa zareo tsy mampiditra olona latsaky ny valambinifolo taona dia rehefa nieritreritra teo dia hoe tao foana fitiavana ny teny anglisy dia tapa-kevitra ny andalina ny teny anglisy dia nianatra tao akatso nanao anglais dia rehefa vita ny licence tamin'ny lettre anglaise dia nivadika tao amin'ny serasera nianatra communication vita indray ny quatrième année tao dia nahazo bourse tany amin'ny union européenne bourse de mobilité izy io dia nafahako nanao ny master 2 en journalisme communication pour le développement deuxième année de master zany tany Bénin toy ny tanora rehetra te ho tafita dia sady nianatra no nitady asa natao vadinasy Adrienne Irma rabe manantsoa
Tsy niara-mipetraka tamin'ny ray aman-dreny koa nanomboka afaka baka fa nifindra teto a, dia marina fa mandefa volana ray aman-dreny a, manampy ny fianakaviana izay mipetrahana, fa teo ihany koa ilay mba te hanam-bola kely ankoatran'izay a, dia niasa nanao redactrice web a, nanao hôtesse a, nisy fotoana nandika teny nanomboka tamin'ny 2009, dia nanomboka fantatro ilay asa fandika teny sady lasa tiako, fa mbola tsy nieritreritra mihitsy a hoe hanao an'izy io hoe tena hoe asako tanteraka sady hoe hanangana orinasa mikasika an'io. Dia tamin'ny taona 2020 an, nanao stage aloha izaho tao amin'ny ambassade amerikana, dia rehefa vita izay stage izay dia tapa-kevitra ny hoe hiasa raikitra amin'izay. Dia tao an-tsaina foana hoe inona ilay asa ahafahana miteny anglais dia mivoyage, izay foana ny tao an-tsaina. Dia nandefa fangatahana asa tany amin'ireo orinasa lehibe maromaro, betsaka mihitsy nalefako tao anatin'izay an, fa tsy nety voaray mihitsy aho, mety voaray aho teny amin'ny interview an, fa voalaza hoe rehefa manontany hoe fanahininana tsy voaray tamin'ilay asa dia voalaza hoe ka ianao mbola kely ny olona niany faninana taminao raha mety afaka atao hoe ray aman-dreninao, satria tamin'izany aho raika amby roapolo taona na dia efa nanana master 2 ary. Dia tao anatin'izay an, rehefa reraka nitady asa tsy nety nahita, dia tapa-kevitra sady nieritreritra hoe inona ny zavatra haiko ka ahafahako mampidi-bola, dia teo an nanomboka voalohany indrindra hoe vonona hoe tena ataoko amin'ny atao asa feno asa raikitra ny asa fandika teny. Dia nanao asa tena izany an, 2015 nanomboka lasa entreprise individuelle ny air communication izay tena fantoka tamin'ny asa fandika teny. Dia tamin'ny 2020 moa ny vadika société responsabilité limitée SARL ny air communication miaraka amina associé anakiroa. Ny fiainana moa fianarana hatrany ka mba hahafahan'ny orinasa ny mivoatra dia nandalina manokana ny fahaiza-mitarika i Adrien. Anisan'ny fianarana tao anatin'izay koa angambany an ny voatsiela indrindra tamin'ny taona 2020 an, vo safidy tao anatin'ny Mandela Washington Fellows, izany hoe vatsim-pianarana ho an'ny tanora-pitarika avy amin'ny gouvernement amerikana, dia nianatra nandritra ny 6 herinandro an tany University of Notre Dame, tany États-Unis, tany South Bend, Indiana. Maro ny zavatsarotra no lalovan'i Adrien Irmarabe Manantsoka nahatonga azy ho gasy mafoaka, betsaka ny sedra tsy maintsy natrehina, nentina nakana lesona, nitrakana ary nirosoana nefa izany rehetra izany. Tena be dia be mihitsy ilay zavatsarotra niainana raha ho tanisainy eto dia mety ho tapitra ihany ity fandarana ity, fa holazaiko amin'ny ambangovangony ihany. Maro tamin'ny voalohany aloha izany an, izaho olona tsy nanana fikofanana amin'ny resaka fandraharahana fa tanana orinasa mihitsy fa dia tapa-kevitra fotsiny hoe hiroso hanangana zavatra anankiray. Dia tamin'ny voalohany mbola sarery aloha, dia nandeha be mihitsy ny asa, miampy tsy arako ny asa fa misy miantsy makarimakarimy mitety toerana be dia be dia tsy arako ny asa. Dia avy eo an, rehefa tsy arako ny asa dia hoy izaho hoe andeha hanangana hanampy olona aka-mpiasa hiasa ho anahy, dia andeha hanofa birao aho hiasan'ireo olona ireo. Dia ohatra ny maimaika be maka fanapa-kevitra sady ohatra ny hoe tamin'izany hoe nisy vola afaka nampiasaina teo tamin'ireo asa afaka natao an, dia nanapiditra olona, dia nividy fitaovana, dia nividy birao tsara, nanofa birao tsara be, dia nanomboka tamin'ny oktobra 2015 izay, tsy ampy telo volana akory nefa dia efa tena hita hoe perte very vola be dia be mihitsy hoe be dia be loatra ny vola mivoaka na ny karama mpiasa, ny ofa trano, ny connexion internet, be dia be loatra ny vola mivoaka noho ny tsy fahaiza-mitantana ary kely nefa ny vola niditra. Dia nijanona nanakatona kely mihitsy aloha ny orinasa tao anatin'izay, dia tamin'izay tena mafy be, mora tantaraina izany fa mafy be ny asika an'izany rehetrarehetra izany, tena hoe mitomany ao amin'ny chambre ka hoe inona ary ty nataoko ny fiainako fa tsoko daholo natonga an'izao rehetrarehetra izao. Dia najanona kely mihitsy aloha ny orinasa tao anatin'izay an, janvier 2016, février 2016, mars. Dia tao anatin'izay aloha an, nanao nandefa ny tota taratasy makasika an'ilay vatsim-pianaran'ny gouvernement amerikana, dia soa ihany fa tena nanampy be anahy ny fianarana fanofanana mikasika ny asa fandraharahana iny. Dia na dia efa tany Amerika ary efa nanomboka nifandray tamina gasy teto an, nanomboka volana mars hoe araka merina hanangana ny orinasa, dia ny volana août 2016 no nitsangana ara-panjakana indray an, lasa SARL fa tsy entreprise individuelle ny air communication. Zavatra anisany hoe tsy nety nataoko koa fa nianarako zavatra be dia be, tamin'ny taona 2020 tamin'ny tavaverina teto Madagasikara dia nanangana ny orinasa air connector, manao zavatra be dia be, resaka événementiel, resaka fanampiana orinasa, niparitaka be mihitsy dia nitady olona be dia be ara hiasa, dia niasako fandika teny nefa teo koa,
Be loatra le zavatra nenjehana dia tsy arako sady tsy haiko no nitantana anazy a dia fetifety ihany koa dia hitako fa perte koa le orinasa dia very vola koa tao anatin'izay dia io air connector io moa hatramin'izao zany tena katona hoe katona tsavaka natsangana tsontsy ohatra ny air communication fa nianatra zavatra be dia be mihitsy tao anatin'izany. Efa nitety izao tontolo izao i Adrienne nifanerasera tamina karazan'olona maro. Inona ireny mba fahatsiarovana nahafinaritra indrindra anazy tamin'ity asa fandikan-teny ity e? Ny anankiray tena nahafinaritra ana indrindra izao a, anisan'ny tiako indrindra mitantara azy a, dia ny tamin'ny 1950 nanjikako teny a, tany amin'ny Semaine Mondiale de l'eau, tany Suède, resaka rano, ny olona rehetrarehetra misana ny rano eran-tany a, tonga nivorontany daholy. Fa misy fotoana koa misy ONG anankiray a, miasa amin'ny resaka rano sy fanadiovana sy fidiovana, mitondra ana ohatra tany Ouganda, tany Suisse, tany Kenya, toerana maromaro. Dia misy fotoana ihany koa mandika teny eto Ambohirahonosy kely manodidina antsika na ireo fionam-biraisam-pirenena atao eto amintsika na ho an'ny Union Africaine izany na ny COMESA na ny SADC efa anisany nandraisako anjara. Dia misy ihany koa moa ireo masuivo izay mila mpandika teny dia misy fotoana mandika teny mandritra amina fionana azo atao hoe iraisam-pirenena sy fionana avolenta eto amin'ny firenena. Namefy tsikelikely nitoetra ny Adrienne ny asa fandikan-teny. Nisy fiatraikany manokana tamin'ny fivoarana maha-olona izany na ny développement personnel. Voalohany alohany zavatra hitako hoe narako tao anatin'ilay izy a dia fahasahiana. Satria indraindray izany ianao tena hoe filoham-pirenena maro no eo manodidina anao eo na ministra dia misy fotoana mila manatona amin'ireo olona ireo na ny anao koa handikany zavatra teneniny dia tena ao an-tsainao hoe tsy mahazo mandiso a, tsy maintsy tafita tsara ny zavatra tenenin'ity olona ity. Dia misy fotoana ianao manatona anazy fa misy zavatra ilaina aminy a, dia afahako namolavolany fahasahiana tato anatiko ilay izy hoe na iza olona eo alohako a, dia lasa masafo ana manontany zavatra aminy a na miresaka aminy, dia lasa nampiariko tamin'ny fiainako koa ilay izy hoe lasa misokatra kokoa izany amin'ny fifandraisana zara teo tifandray amin'olona fa lasa tsy sakana ho anantsony hoe ny asan'ny olona anankiray na ny toerana misy anankiray ahafahako manatona azy. Saripady ny asa fandikan-teny ary mila fiomanana mialoha. Samy hafa mantsy ny sehatra andikan-teny ary tsy mitovy ihany koa ny olona ifampiresahana. Tena misy fiomanana satria tsy voatery ho hay daholo ny zavatra rehetra voambolana rehetra eto ambonin'ny tany. Dia ny zavatra nitaniako voalohany aloha dia hoe momba n'inona ilay zavatra ho resahana. Mety iresaka izy hoe iresaka momba ny fitantanam-bola, iresaka momba ny vato, iresaka momba ny tontolo iainana dia mamaky momba ireny. Indraindray moa ny client mety manaiky hoe manome document dia vakiana tsara ireny dia tadiavina izay teny say dia tonga dia efa iomanana dia miloha. Zavatra anankiray mora iomanana ihany koa sady ilaina iomanana dia ny hoe olona vaiza ilay teny anglisy iteny ao. Satria tsy mitovy daholy a ny teny anglisy maneran-tany, teny anglisyny amerikana sy ny teny anglisyny anglisy mety hoe fantatsika fa misy ihany koa ny teny anglisy anisan'ny sarotra indrindra amiko dia ny teny anglisyny olona avy any Azia na ny sinoa na ny indiana, pakistanais, népalais. Dia rehefa fantatra olona avy any ilay olona dia mihaino kely mihitsy aloha mihaino amin'ny YouTube video itenena ireny olona ireny mba ampizatra ny sofoko satria tsy voatery ho hay ilay izy dia ndraindray sahirana rehefa ohatra tsy azonao ny zavatra tian'ilay olona teneniny. Amin'izao vanim-potoana iadiana amin'ny valana aretina koronavirusa izao dia tsy mitazam-potsy ny Adrienne Irma Rabemanantsoa fa nisy ny anjara birikinentiny amin'ny mahatanora mpitarika azy. Vao fantatra hoe tafiditra eto Madagasikara ny valana aretina koronavirus a dia nisy tanora maromaro maneran-tany fa samy maneran-tany misy malagasy izahay ny vondrona nanomana hackathon izany hoe fifaninanana tetikasa en ligne akoran'ny virus ny anarany notarehan'ny tena hoe mpitarika ny tetikasa dia Iarinjaka Ratozamanana izy no nampivondrona anay dia teo amin'ny 1950 teo izay a niarana nanomana an'izay. Niarana ny asa tamin'ny Orange moa izay fifaninanana tetikasa izay a ary nisy 1950 ireo tetikasa naresy a ka notolorana Valosoa. Niasa tsitrapo tanteraka izay tao anatin'izany asa izany a niezaka nitady olona hanampy a sy niezaka nampivondrona ireo olona manana tetikasa ahafahana miady amin'ny koronavirus a fa izay dia tena hoe nirotsaka tsitrapo ary mbola mitohy moa mbola mamaramaso an'ireo tetikasa ireo izahay hatramin'izao. Mandritra izao fihiboana izao izany hoe fijanonana ao an-trano dia betsaka ny zavatra azo atao sady mahasontsira iray indro ary ny torohevitra avy amin'ny Adrienne.
Marina fa anaty amiana ara-pahasalamana isika anaty fiboana fa ny fotoana tsy miandrantsika eto fa ny fotoana mandeha dia ny tiako tenenina hoe araroty izao fotoana izao a ahafahana manao zava-baovao mianatra zava-baovao zaho manokana zao a anisan'ny fotoana nafahako mianatra ohatra hoe mianatra sakafo mianatra amin'ny cours en ligne be dia be ny cours gratuit sur internet raha manana internet ao an-trano be dia be koa ireo videona amin'ny facebook rahafahana mianatra zava-baovao dia afaka manao fanatanjahantena afaka mianatra mozika mianatra zavatra be dia be aloha tsy avela verivery fotsiny fotoana fa aloha ianarana zava-baovao nefa anatin'izany rehetra izany dia aoka anaraka ireo fepetra efa nilazain'ny fanjakana antsika hatrany zavatra teneniko foana sady efa ahafantaran'ny olona anahy dia ny hoe manana viana arao ny nofinofinao mety manana nofinofy ianao any aminao any aza mieritreritra hoe tsy ho vitako izany na tsy ho tratrako izany fa ataovy ao am-ponao foana izany zavatra izany a dia aza velao fotsiny fa miasa miadi mafy mba hanatratrarana an'izany fa mila mianatra ianao dia mianara homany no avinao anjaranao mandraisa fidy a ahatsara no avinao fa tsy hoe miandry hotoloran'ny olana miandra opportunité andondona ao ambaravaranao fa ianao mila mitady tsy miandry tolorana na resaka asa io na resaka fianarana io dia ianao mila mikaroka ahafahanao mandrosy ahafahanao matratra ny tanjonao dia ilaina ilay manana tanjona sy manana viana satria hoariko amin'ny olo anankiray mivoaka an-tranony raha fantatra ao ianao hoe avy eo ivato ohatra ka andeha ho any analakely dia efa fantatra ao hoe ty ny zotra tokony ho raisiko a zao ny lalana tokony hizorako fa raha tsy manana tanjona ianao a dia toy ny olona hoe mivoaka fotsiny dia milaza hoe hidirako daholo fotsiny izay bus hitako mifanena aminay eny e dia tongatonga ho azy any amin'ny toerana tsy tokony andehananao any fotsiny ianao fa aloha tonga dia apetraka ny tanjona dia fantarana hoe inona daholo ny zavatra atao a ahafahana manatratra n'io tanjona io dia miasa mafy mila miatrehana ny fiainana fa tsy mila fotsiny hoe miandry manaraka ny onjana iny fotsiny ny fotoana moa misy fetrany ary atao misy farany ka dia izay ihany koa namarina ny fandaharantsika androany ankasitrahana feno ianao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ny lesona azo nytsoahana tamin'ny fiainan'ny adriana irmara be manatsoa dia izao rehefa manana viana ianao a dia ataovy nanatrarana an'izay eny an-dalana eny misy ny sakana sy ny sedra samihafa na izany aza dia tsy kivy miezaka mitraka hatrany a anatrarana an'izay viny izay dia mametraka ny veloma finahitra ho antsika rehetra samy tsara tompokilasy tompoko vavy